Bijouterie Santia, mividy volamena, manolotra anao ny Logité. VTI vous propose la gamme de produits adaptés à votre projet et budget. VTI, prêt à vous servir. VTI manolotra ho anao ny Logité. Antitasy tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao ny Logité. Ankafizo ny Logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro mampazoto homana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Soyez à l'aise avec Sleepy en regardant Logité. Apetrao amin'ny Sleepy Lady ny fitokisanao. Chic et Fabiola, la référence de la mode africaine, manolotra anao Logité. Total vous présente le JT. Chez Total, on en fera toujours plus pour vous. Ny shampoing vaovao Vernic dia mampalama sy manalefaka tsara ny volonao. Tsara volo lalandava miaraka amin'ny Vernic sy ny Le JT. Spaghetti Primo vita amin'ny vary mazava voafantina sady vaovao tsara no tsy miray. Spaghetti Primo manolotra anao ny Le JT. Biscuit crémy, double saveur, double plaisir. Miama dia mitadiny tsara trano ary manolotra anao. Telma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miaravatsika amin'izao takariva izao alatsinainy vaovao indray alatsinainy fahavalambin'ny folo ny volana jona tonga soa tanatin'ny fotoanan'ny fampahalaram-baovao reto ny lohateny. Navotsitry ny pakan-keriny azy tamin'ny alahady alina teo i Moustapha Hirdry, filoha général ny vondrona Viseo. Tafapetraka androandry ny lehiben'ny mpanohitra tarihan'ny filohandry Samiar Florio avy amin'ny antoko Tamami. Iara-iasany gendarmerie malagasy sy ny polisy maorisiana amin'ny fanadihadiana momba ilay zava-mahadomelina tratra tany Manjakandriana izay nahavoaroro teratany maorisiana miisa 3. Miaravatsika rehetra tonga soa tanatin'ny Logité ary toko klasy toko vavy ary manasa antsika fanajana anaraka izay fampahalalam-baovao izay hatramin'ny farany. Isantatra ny vaovao androany ny fianjeran'ny fiaramanidina iray izay namoizana ain'olona miisa 5 ao anatin'ny tapany faharoa kosa no ijerevantsika sanam-pandarana maro samihafa dia ho ijerentsika avy hatrany izay vaovao izay izay atolotray sy miaro sorojo ravaka. Vibrez au rythme des couleurs Orlac. Trouvez Orlac partout à Madagascar. Ny lokon'ny vaovao miaraka amin'ny Orlac. Araka ny efa nambara taminao teo dia olona 5 no maty vokatry ny lozam-piaramanidina izay niseho androany maraina. Ny anjera tao anaty tanimbary teny amin'ny manodidina ny komina Pangabe ilay fiaramanidina tsy nisy avitra ireo mpandeha tao anatiny nanatanteraka fampianarana sy fanazarantena ny mpanamory ilay Piper Nafro tsy mbola voafaritra ny olana nitarika ny loza Treretoara Ravandrianary ary Zo Andriasalama no mitatitra amintsika ny fanampim-baovao. Tao anaty tanimbary teny Ampandrialaza Antanimeva tao amin'ny komina Pangabe eny amin'ny distrikany Ambodratrimo no nifatratra ilay aeroplan'ny orinasa Madagascar Transair na MTA androany maraina tokony tamin'ny 7 ora mahery. Tantara ireo vavolombelona fa niodikodina tao tsy voafehy intsony ilay fiaramanidina vao nianjera. Maty sy tradrano avokoa ireo mpandeha rehetra. Mijery teo dia azana 5 no avaka tao anatin'ny aeroplanina tao. Indray mbola baibaikely dia ny efatra tany efa lehibe. Nanatanteraka fampianarana sy fanazarantena ho an'ny mpianatra mpanamory ilay Piper Navarro ary nanao dia ny anatsimo andrefana hiazo ny seranam-piaramanidina Ivato. Nisahana ny fampianarana i Claude Ranet Voarson. Anisan'ireo namoiny ainy koa ny général de brigade aérienne Razavondrakoto Edy izay mpanamory fiaramanidin'ny orinasa MTA ihany. Ireo mpianatra mpanamory kosa Mamtaina Andrenar John sy Kevin Razafimanantsoa. Ilay mpandefa 5 ny zanaky ny général Edy. Somary naharitraritra iny satria sarotra ny
ny asan'ny tanterahana tao a izay niarahana tamin'ny BNGRC a niarahana tamin'ny pompier ireo mpiara-miasa isasokajany dia nanano sarotra ihany a nanomboka maraina tokotokony ho tamin'ny 12 no nalana tao ny razana ary zao ariva efa ampidimy sasany adimy zao vita ny asan'ny tanterahana. Sarotra ny fisikirana ny vatan'ireo maty tao anaty fiaramanidina. Tamin'ny 10 ora teo vao afaka nentina teny amin'ny tranopatin'ny hôpitaly miaramila Soavinandriana ireo vatana misa 5. Tsy mbola voafaritra ny olana izay nitarika ny loza. Sambany kosa nefa no nanao loza amin'ny mpiaramanidina ny roplan'ny orinasa MTA. Efa nitranga izany tamin'ny herintaona sy tamin'ny 1924 saingy izao kosa vao nisy ny aina nafoy. Hoantsika ny toan'iny vaovao iny amin'ny fotoana izay mamety azy fa zao dia afantatra ihany koa fa navotsitra ny alahady alina teo i Moustapha Irji filohan'ny tale général ny vondrona Viseo izay nisy naka ankiry ny herinandro lasa izay. Ny tafapo tamin'ny mpanao gazety ary ny tenany natsapa fa milan'ny zarany ati-tsainy ka mitantara ny zavatra niainany ho azy tsy misy tokony sedra fakanankeriny ny tsirairay mafy ary ady sarotra ny olalovana amin'izany. Treredoara sy Anjarakotono iray no mitondra ny fanampim-baovao. Teny Ambrao ny teny Andraro no nandraisan'ny Moustapha Irji ireo mpanao gazety io tolakandro. Tsapa fa mbola marefo ara-tsaina ny tenany. Ny alahady alina no navotsitra teny amin'ny manodidiny trano ny ity raim-pianakaviana 73 taona ity. Tonga dia niteny zareo hoe iala Androanarivo ianao zany dia nameny kapa zany dia tonga dia nataony zareo calcul zany nandehandeha be zany à droite à gauche 1 heure plus zany dia navelainy takaiky ny trano zany dia nandehandeha fotsiny nandeha tongotra dia niverita ny trano totrany io zany dia tena faly be mihitsy hoe nivoaka dia nifaly be mihitsy hoe nitako ny trano sy fianakaviako zany. Ny alatsinainy heriny teo no nisy naka ankeriny teny Alarobia Nosovavaka manoloan'ny sampanana mihazo ny lalam-baovao ny filoha général ny vondrona Viseo fantatra amin'ilay orinasa lehibe Ocean Trade. Olona 7 no nanatanteraka ny fanafiana ho izy ary napetraka tamina toerana iray tsy fantana izy tsy voaka sy tanany Moustapha Irji saingy herinandro no ny aina ny tao anaty tebiteby araka ny fitantarany. Miditra amin'ny zavatra n'izany zany dia olona normal dia tena matahotra be zany, matahotra be sy tena miasa mafy sy be zany le sainanao hoe inona ty zany, inona nataonao na inona tsy nataonao dia marafo be zany fa zahay zany dia Andriamanitra teo zany dia nanampianan'Andriamanitra dia hoe lasa tsara zany dia nivoaka tsy nisy salama tsara, tsy nisy problème mihitsy zany dia io no tena l'essentiel zany. Salama tsara dia ohatrany hoe physiquement tsy nisy olana mihitsy zany, tsy nisy problème fa amin'izao le sainy dia tsy maintsy miasa zany, tsy maintsy mbola heritreritra hoe zany dia zay vao afaka zany. Fa tena ohatrany hoe charge psychologique be mihitsy dia tsy maintsy mbola hoe miresaka miaraka amin'ny fianakaviana miaraka amin'ny namana ohatrany io dia lasa mety hoe lasa tsaratsara rehefa zany. Tsy tokony hisy hiaina izany fankanan-keriny izany ny tsirairay hoy Moustapha Irji. Mampitantaina izany ary sedra lehibe ho an'ny fianakaviana. Reto faran'izay matahotra ny hiara hiasa amin'ny mpitandro ny filaminana noho ny fandrahoana nataon'ireo mpaka ankeriny. Hitanao zareo miteny hoe raha voaka ianao zany tandrema fa aza any MBC nareo fa tonga dia alafasy hoe bombe na grenade na trano dadan'lahy zany dia fa hainao hoe olona hitanao olona sa manao an'izany zany olona tsy mahalala an'Andriamanitra zany satria olona mivavaka hoe matahotra an'Andriamanitra dia zareo hoe capable dia inona nataonao hoe mise en cause de l'intégrité physique amin'ny famille anao zany dadako zany tiako zany dadako hoe je vais prendre un risque hoe vonoiny zareo zany le izy on est humain zany dia matahotra mihitsy io tena c'est vraiment la peur qui fait ça.
nanao sesilany ny fakana ankiriny tato ato toetra raha politika sa tsy fandriam-pahalemana tsotra izao mbola voatazona kosa ny Zahary Pirbay hatramin'izao fotoana izao miantso ho an'ny fanomezana fanampim-baovao maro-potitra ny fikambanana CFOIM. Vaovao mahakasika ny fiainam-pirenena kosa indray mbola ao anatin'ny fivoriana hametrahana ny datim-pifidianana ny Vahoamiera Mahalotena misahana ny fifidianana amin'izao fotoana izao. Tsy mbola fantatra arak'izany izay daty izay raha tsy aoriany ny fanolorana ny tolo-kevitra eny amin'ny gouvernemanta tsy tokony andingana ity herinandro ity intsony ny fivoahan'izay daty izay raha ny fanazavana avy amin'ny CENI ireo antoko politika rehetra izay isany ahitana ny tima sy mampararaha teo samy efa resy lahatra fa tsy misy afa-tsy ny fifidianana ihany no vahaolana hialana amin'ny krizy vaovao indray ho an'ny firenena. Nanamafizana raha teo ny mpitarika ny mapara Andry Nirina Rajoelina fa ny fifidianana no fomba mahomby hanehoana ny fanoherana olona iray. Raha ho an'ny androany dia efa tsy hitana natevin-daharana ny fidinana an-dalambe teny amin'ny Parivy Analakely ireo solombavam-bahoaka avy amin'ny mapara. Fatafapetraka androany lehiben'ny mpanohitra taorian'ny fifidianana izay nataon'ny antoko tamamisy ny PLD na ny Parti libéral démocrate. Isamiary Florio izay mpitarika ny antoko tamami no lehiben'ny mpanohatra araka ny fanambarana nataon'izy ireo taorian'ny fifampiresahana tsy tonga nanatrika ny fivoriana ny antoko MMM ny antoko manda ho an'ny firaisapirenena ihany koa tsy tazana teny an-toerana mitondra ny vaovao mikasika izay Irindra Tahiry sy Stéphane Rakotomalala. Taorian'ny fifampizina izay naharitra horavitsy tamin'ireo antoko mpanohitra nahitana ny tamamisy ny PLD no nametrahana ny Samiary Florio lehiben'ny antoko mpanohitra ny fitondrana misy ankehitriny. Nomena fanasana ny antoko MMM anisan'ny azo andrenana arivelo saingy tsy namaly izany izy ireo raha ny fahanazavana. Antoko efatra ny tamami, ny PLD, ny MMM sy ny manda ho an'ny firaisampirenena ihany no mijoro ara-panjakana ho an'ny toko mpanohitra hoy izy ireo. Raha misy lisitra maromaro any dia tsara ary ny verifiena na marina tao anivony intérieur iza no mahafeno fepetra afaka ivory aloha. Eto izay dia misaotra koa misy nafeno fepetra ankoatranay telo ireo izay anisan'izany ohatra ny Ramatoa Lalatina Ravolomanana izay navita congrès ary manana arrêté izay nanome tsodrano moa momba an'izao ary dia nanome tsodrano izy fa dia manohana izay fanapa-kevitra izany tapa-keto. Tsy ireo antoko mpanohitra rehetra araka izany no voantso hanatrika ny fifidianana izay ho lehiben'ny mpanohitra natao androany. Isan'ireo laza ny tokony hanamarinana tsara ny lisitra ireo mpanohitra mijoro ara-dalàna ny avy amin'ny antoko asin'ny olombelona sy ny ekôlôjia. Ireto farandray teo ny laza ho tsy nahazo fanasana amin'izao dinika na ahafahana nametraka ny lehiben'ny mpanohitra izao. Tsy mbola tafapetraka teny nivon'ny fahefanam-panao lalàna hatreto ny sezan'ny herim-panoherana noho ny tsy mbola nahitana marimaritra iraisana tamin'ireo antoko marobe ny toy na ho mpanohitra. Ho an'ny PLD sy ny tamami dingana manaraka ataon'izy ireo ny fitakiana ny zon'ny mpanohitra sy ny ametrahana ny toeran'ny mpanohitra eny anivon'ireo rafitra isan-tokony ilana azy ireo. Anatitra ny androtra taratasy ny procès verbal eo anivony ny gouvernement chef de gouvernement dia ampafantatra ny zonay sy ny nametrahana amin'izany setry ny mpanohatra zany eo anivony fahefana mpanao lalàna satria araka ny tenena teo dia manana didy ny mpanohatra ary manana didy ny mpanohatra amin'izay fanomezan-tanana. Na dia ao anatiny mbola mampafana ny toetra ara-politika izany na ahafahana nametraka ny lehiben'ny mpanohitra dia nilaza izy ireo fa na tsy mbola tafapetraka azy izany dia isan'ireo nanaraka akaiky ny fiainam-pirenena sy nanome hevitra hanatsarana hatrany ny tamamisy ny PLD. Izy ireo izay nilaza fa nitsangana tsy ho fahavalo-pirenena fa hiteny izay tsy mety raha toa misy izany. Fa ankatoko ny fetim-pirenena izao ka dia natokana hitondrana ambavaka tamin'ny fitondrana ambavaka ny fanombohan'ny fankalazana ny fetim-pirenena tamin'ity taon'ity. Nisy arak'izany ny fanatanterahana vavaka ho an'ny firenena teny Anatorova Manjakamiadana nanotrona izany ny filoham-pirenena sy ny filohan'androm-panjakana isantsokajiny ary teny nitoerana ihany koa ireo mpikambana sasany teo anivon'ny gouvernemanta. Toy ny isan-taona ho fanombohana ny asaramanitra nisy ny fotoam-bavaka no tanterahina tao anaty rova Manjakamiadana no natanterahana izany
Nanatrika izany ny filoham-pirenena sy ny fianakaviany, ny praiminisitra sy ireo minisitra avy amin'ny mpitondra androm-panjakana maro samihafa teto amin'ny firenena. Isan'ny afatra nentin'ny filoham-pirenena tamin'izany ny anajan'ny rehetra, ny soatoavina malagasy dia ny fifankatiavana. Nambarany ihany koa fa amin'izao fetim-pirenena izao dia tsy tokony hisara-bazana sy hifandrafy isika fa hiara-iasa ho an'ny filaminan'ny tany sy ny firenena. Ankoatra ny fangataham-pitahiana ho an'ny firenena dia fotoana nitondranam-bavaka ireo raim-pianakaviana rehetra manerana ny Madagasikara ihany koa tamin'ity fotoana ity. Izay mikasika ireny vaovao ireny isy endrikely isika ary verina eto indray afaka fotoana fohy. Taverina eto amin'ny logité isika anohy ny fotoana indray ao anatin'ny vaovao ara-tsosialy sy an-tapitrisany ireo malagasy tsy misitraka rano fisotro madio any amin'ny faritra atsimony Madagasikara vokatry ny haintany. Anisan'izay ny mponina amin'ny commune ambanivohitra ny Ambesisika izay mbola mampiasa rano amin'ny vovo mitarika aretin-kibo anivo izany raha ny fanazavany ny mpitsabo any an-toerana antony nanaovan'ny fikambanana iray fomba fanatsiahana rano mba ahafahan'ireo olona any an-toerana misotro rano fisotro madio. Pierre Razafindramanana sy Kasambola manana no mitatitra izay. Olan'ireo faritra maintany toy ny any amin'ny faritra atsimony Madagasikara iny ny tsy fisian'ny rano fisotro madio ahafahana mamokatra. 12 tapitrisa ireo malagasy tsy manana fahafahana amin'izany. Ho an'ny commune Ambesisika izao dia rano avy amin'ny vovo no nampiasaina teo aloha. Vovo roa ihany anefa no misy eto ary lavitry ny toeram-ponenana. Voafetra ny ora ahafahan'ireo mponina maka rano. Ankoatr'izay, tsikaritra ny fiparitahan'ny aretin-kibo tao anatin'ny roa taona izay noho ny fisotroana ny rano sy voadio hoy ny mpitsabo an-toerana. Efa hatramin'izay mihitsy tsy ampy rano dia lasa maloto rano satria ritra. Noho ny fampiasan'ny mponina vovo dia miasimba ny eo ambanin'ny tany izay mamokatra sy mitana ny rano ka mitarika haintany. Antony nahatonga ny ONG Grand Est Solidarité et Coopération pour le Développement na ny GESCOD nitondra fomba anatsiahana rano amin'ny alalan'ny fasika mba ahafahana mahazo rano fisotro madio nefa miaro ny tontolo iainana ihany koa. Miainga avy eto amin'ny fariny rano ary avy eo tsifin'ny fasika izay voadio no aparitaka any amin'ireo fatsakana. Izay no antsoina hoe rétrofiltration biologique. Le sable a cette particularité, c'est qu'il permet à des micro-organismes. Ny fasika dia mamono ireo bibikely na mikroba entin'ny rano. Ity fanatsiahana rano amin'ny alalan'ny fasika ity dia mitana ny rano ary manatsika izany. Afaka milaza isika amin'izany fa miala ny 9 isanjaton'ny loto. 95 à 99% des polluants drainés par l'eau. Marina fa tanjona ao amin'ny fampandrosoana maharitra larina fahaenina ny ahafahan'ny rehetra misitraka rano fisotro madio sy miantoka ny fitantanana maharitra ny loharan-drano. Mbola itoy izay tetikasa izay raha ny fanazavan'ny tompona andraikitra hatrany. Izay no mikasika ny mikasika ny fizahan-tany kosa indray fiara iray nitondra mpizahan-tany indray omaly no lasibatra ireo dahalo. Tany amin'ny lalam-pirenena fa 530 no ny trangany izay vona izay vokatra izany dia mpitarity iray no namoy aindry tsy mbola voafatotra kosa ny teti-bidin'ny entana lasan'ireo dahalo tamin'izany no izay tranga amin'ny CCC dia miandrandra fiovana amin'ny lafiny tsy fandriampahalemana eto Madagasikara ireo mpisehatra amin'ny tontolo ny fizahan-tany. Miora Rajatofo sy Dolo Farakotoniainy no mitondra ny fanampim-baovao. Omaly ariva dia niara ny fanafian-jiolahy indray ny mpitaridia nitondra mpizahan-tany.
Arak'izany dia mpitarity iray no namony ainy vokatry ny tifitra ireo dahalo. Tany amin'ny lalam-pirenena fahazy amin'ny telopolo iny no nitrangana izany, 20 kilometatra tsy hidirana Morondava. Efa misy ny ezaka ataon'ireo mpandraharaha misy sehatra anaty ny tontolon'ny fizahan-tany, saingy tsy mbola ampy izany ho izy ireo. Ny any amin'ny faritry Morondava aloha zao dia efa misy zany ireo mpitandro filaminana miaraka amin'ireo fiara tsy mataho-dalana mandra-pahatonga any amin'ny Bekopaka miala avy eo amin'ny tsinginy miala avy eo Beloha sy Tsiribina mandra-pahatonga any amin'ny tsinginy Bemaraha. Zany hoe fahazo antoka aloha zany ny fandriampahalemana eo amin'izay faritra izay. Fa ny tranga omaly indray zany ety andalana mihitsy aty anaty route nationale indray ilay fanaviana. Manahirana zany ilay sary ilay mitondra mpitandro filaminana miaraka amin'ny mpizahatany. Dia eo zany ny zavatra anankiray nefa amin'ny lafiny anankiray tsy maintsy miditra amin'izay zavatra izay rehefa tena any amin'ny tsy azo anoharana ilay izy. Vandohan-draharaha ny ministry ny fizahan-tany amin'ny mampitandro ny filaminana azy no hijery akaiky izay tsy fandriampahalemana misy izay. Ilaina fiara-mientana rehetra kosa nefa izany ho izy. Arak'izany dia hisy ny atrikasa tanterahana anofanana ireo mpisehatra mivantana sy ankolaka ny tontolon'ny fizahan-tany hiadina amin'izay tsy fandriampahalemana izay. Tsy maintsy misy atrikasa ho tanterahana zany tsy ho ela ametrahana fomba fiaraha-miasa sy firaisana miasa. Dia tsy maintsy hisy ihany koa zany ary na ny fokontany ary na ny tanàna dia entanina hiaraka isalahy hitandro an'ilay filaminana. Fa raha ohatra ka hoe hiandro foana tsika mpitandro filaminana dia tena tsy ho tafavoaka. Fa tsy maintsy angatahana ny fiaraha-miasa ny vahoaka malagasy rehetra mihitsy. Dia tsy maintsy ampahafantarina azy zany fa ny mpizahatany dia tsy mpandroba, tsy mpangalatra, tsy mpitrandraka harem-pirenena hitondra vola, hitondra fanampiana, hitondra an'ireo zavatra rehetra zay ampandeha ny asa amin'ny sehatra rehetra na amin'ny lafiny hôtellerie zany amin'ny lafiny sakafo na amin'ny lafiny asa tanana indrindrindra ihany koa amin'ireo toerana zay mahaliana mpizahatany ireo. Namafisy ny ministry ny fizahan-tany teo aloha Roland Ratsiraka ihany koa fa mahatoky ny ministra nandimby azy izy raha izay resaka fandriampahalemana izay. Ny vohitra izany nandritra ny fifamindram-pahefana teo amin'ny ministry ny fizahan-tany teo aloha sy ny ministry ny fizahan-tany vaovao Razafy-Tsiandrofa Jean Brunel. Mbola mitoetra kosa ny fanadihadiana momba ilay raharaha mikasika fahatratrarana zava-mahadomelina tany Manjakandriana ny herinandro lasa teo navoaroroy teratany Maorisiana miisa 3 moa izany. Isy ary ny délégation avy eto an-toerana amin'ny alalan'ny gendarmerie malagasy ho avy any Maorisy hiara-iasa amin'ny polisy any an-toerana mba ahafahana manao ny fanadihadiana momba ilay zava-mahadomelina izay mitotalim-bidy 50 miliara ariary. Hiara-iasa ny gendarmerie malagasy sy ny polisy maorisiana amin'ny fanadihadiana mikasika ilay zava-mahadomelina tratra tany Manjakandriana ny valitsona teo izay mitotaly 70 kilao mahery ka navoaroroy teratany Maorisiana 3. Efa nodorana ny talatalasa teo teny Ambotrimanjaka kosa ireo zava-mahadomelina ireo izay natrehan'ireo manam-pahefana malagasy sy Maorisiana. I Kaid Curly Chori Mutu no ahina ho tompon'ireo entan'ireo nefa araka ny fanadihadiana natao dia misy olon-kafa ihany koa mampiodom-bola tamin'ity raharam-barotra ity. Everina fa ny manam-pahefana malagasy no amita ny fitsarana sy anapa-kevitra ny hafarana ireo teratany vahiny ahihina miisa 3 ireo. Efa nalefeny tsy hafany alarobia lasa teo kosa ireo teratany Maorisiana ary andrasana ny sazy izay mety ho azon'izy ireo. Fa nahazo famantsim-bola 70 tapitrisa $, avy amin'ny banky iraisam-pirenena indray Madagasikara. Tanjona amin'izany ny anatsarana ny fomba fiasan'ny jirama mba hampitombo ny herinaratra vokariny indrindra fa anohizana ihany koa ny ezaka makany amin'ny fampiasana ny angovo azo avaozana. Mitondra ny fanampanazavany Pierre Dina Razafindramanana sy Kasambolamanana. 15 isanjato ny Malagasiana no nanana jiro sy rano ny taona 14 raha nitatitra navoaka ny Doing Business tamin'ny taona 17 laharana fa 520 amin'ireo firenena 10 i Madagasikara amin'ny fanomezana fahafaham-pompanjiva. Miandro eo amin'ny 57 andro eo mantsy vao mahazo izany farafahaingany, hita fa mbola lavitra ny tanjona. Nisy tao anatin'izay fotoana izay ny ezaka nataon'ny jirama
Anatsarana ny kalitao ny herinaratra ary mba hahafahan'ny malagasy misitraka izany. Amin'ity taona ity izao dia atao vaindondra rany izarana compteur aingana ireo izay nangataka. Tafiditra tao anatiny tetikasa PAGOS na ny projet d'amélioration de la gouvernance et des opérations dans le secteur de l'électricité tamin'ny taona 2012 izany. Antony tonga ny banky iraisam-pirenena hanolotra vola mitetina $40 ny gouvernemanta malagasy mba hanohizana ny tetikasa. Avy amin'ny famatsim-bola io no hanohizana ny fanerenana ireo foto-drafitrasa simba sy fanapahariana ny jiro sy rano ho an'ireo faritra tsy mbola misy. Nambara ny ekipa ny banky iraisam-pirenena fa zava-dehibe ho an'i Madagasikara izao fanomezana tohana ara-bola ny JIRAMA izao. Miantoka ny fampandrosoana maharitra mantsy izany satria ampitombo ireo mpamatsy vola hiasa eto amintsika. Ny taona 2012 raha tsy ahivina no nahazo vola mitetina $520 avy amin'ny banky iraisam-pirenena ny gouvernemanta malagasy nentina nanatsara ny JIRAMA. Amin'ny maresaka avy any ivelany indray nitrangana horohoron-tany mahery vaika tany Japon ny faran'ny herinandro teo. Horohoron-tany izay namoizana ain'olona 3 ary naratrana olona maherin'ny 200 entitra ny manam-pahefana any an-toerana mampitandrina ny mponina mba ho mailo amin'ny mety mbola hisian'ny fiotsahan'ny tany na fiotsahan'ny trano. Ny faran'ny herinandro teo tokony ho tamin'ny 7 ora maraina tanoany no nitrangan'ny horohoron-tany tao Osaka. Azo lazaina horohoron-tany mahery vaika satria manana tanjaka eo anelanelan'ny 5.3 ka hatramin'ny 4.1 amin'ny marche Richter. Miteraka fahasimbana foto-drafitrasa maro izay loza voajanahary izay. Isan'izany ny fahasimban'ny lalana sy ny fantsondrano, ny fiaton'ny zotra-ndalamby ary ny fatapahan'ny herinaratra tamina tokantrano manodidina ny fitoalina sy rahetsy. Raha nitatitra vonjy maika, 720 ny olona fantatra fanaratra mafy. Miisa 3 kosa ireo namony ainy, ka isan'izany ny zazavavy kely iray 7 taona ninjeran'ny rindrina tany an-tsekoliny. Entitra noho izany ny manam-pahefana any an-toerana mampitandrina ny mponina mba samy ho mailo ny amin'ny loza mitatao mety ho ateraky ny fiotsahan'ny trano na ny fiotsahan'ny tany. Nanamafy rahateo ny Praiministra Shinzo Abe fa ataon'ny gouvernemanta japonais laharam-pahamehana ny resaka vonjy aina. Fa nitrangana asa fampiororonana nataona mpanohy viveriny ainy tany Nigeria, asa fampiororonana indromiatona izay nahafatesan'olona 130. Voaroroa tomponatoka tamin'izay tranga izay kosa ny sekta jihadista Boko Haram araka ity sary manaraka entina amintsika ity. Ny arivan'ny sabotsy teo no nisehona asa fampiororonana nataona mpanohy viveriny ainy tany Nigeria, asa fampiororonana indromiatona nitranga tany amin'ny atsimo andrefan'ny Maiduguri izay isan'ny faritranjakan'ny Islamo. Misa enina ireo tovovavy mpanohy viveriny ainy izay voalaza fa nifangaro tamin'ireo mpino silamo nanamarika ny famaranana ny Ramadan. Mpanohy viveriny ainy izay voaroroy ho pretendro amin'ny sekta jihadista Boko Haram. Tsy mbola misy kosa ny tatitra mazava milaza ny isan'ny arambony, fa raha ny fantatra hatreto dia 130 ny olona namony ainy ary betsaka ireo naratra mafy no nitifitra rokety nifanesy tao aorian'ilay asa fampiororonana. Tao anatin'ny 7 taona efa nahatratra 2 hetsy ny olona maty tao Nigeria vokatry ny fikomiana ataon'ireo fanjakana islamika. Fikomiana izay mihitatra tsikelikely amin'ny faritra avaratra atsinana Nigeria, mpakatra Niger, Tchad ary Cameroun, ka mahatonga olona mananika ny roa tapitrisa voatery hifindra monina. Fa isan'ny kely ao anatin'ny dokam-barotra indray isika mialohan'izay nefa niany dia reto ny zanam-pandaharana izay ho arahana ao anatin'ny tapany faharoa. Hoentina amintsika rehefa avy eo ny akon'ny mazava rano nandian'ny faharoa sy ny siony arahana tamin'ny Quatuor Squad. Ireo teny manodidina ny fanendrena olona amin'ny tanandraikitra ambony amin'ny firenena kosa no ampahafantarina antsika ao anatin'ny teny anglisy. Fiaran-dalamby voalohany miendrika hopitaly no hitantsika ao anatin'ny hafakely.
reo indray zany tompoko lasy tompoko vavy no anasana antsika rehefa avy eo fa zao aloha tsika dia anaraka ireto doka varotra vitsivitsy ireto. Kasikale, kasikale, kasikale,